dia faly miarabatsika rehetra izay mpanaraka ny fotoanantsika isan-kerinandro a atao anatin'ny tsimalion champna miarabatsika any an-tendron'ny nosy miarabatsika any amin'ny deriky ny nosy ihany koa resadresaka izay iompanabetsaka amin'ny tanora no resahako androany ka rarany sihitsiny raha manao fiteniny ireo tanora ireo ny tenanay ka dia manaso atsika iresadresaka atao anatin'ny resadresaka izay fanaovantsika tsara nefa ny manamarika fa ianareo izay tsy manana ny atao hoe facebook a dia mijery amin'ny fahita lavitra isika izay tsy afaka mijery amin'ny alalan'ny youtube dia mijery ihany koa amin'ny fahita lavitra isika izay fanerasera amin'ireo a dia afaka mamaly any amin'ny alalan'ny commentaire izay ataonareo fa izay aloha dia tsy amaly mihitsy zahay hitanay reny commentaire ataonareo reny hoe ela izahay mitetoka nefa tsy miasa valina hoe braingina fotsiny hoe zay ve no anarina ny fahantrana tao anatin'ny telo ambinimpolo taonany fanjanahantany sy tao anatin'ny dimampolo taonany fahalevantena tsy ho vitanay zany fampanantenana ny natao tamin'ny taona telo ambin'ny folo ambyroa arivo mamaraparana ny fitondrany zahay zao dia mbola fampanantenana ihany e zay ihany no ataonay raha tsy mino anareo a dia ho izy a hoe aan jereo fa nametraka viana telopolo ambyroa arivo zahay mbola fampanantenana lavitrezaka hatrany hatrany mitodika manokana amin'ireo tanora ny tenako androany araka nefa nolazaiko teo fa maninona moa no mitodika manokana amin'ireo tanora ireo ny tenako ny antony satria ireo tanora ireo no mora rabirabiana bôby mora tambitambazana vola ka afaka androtsaka vato ahy a amin'izao fotoana izao mazava ho azy fa tanora maro tsy misaina tanora maro tsy nahazo fanabiazana tao anatin'ny telo ambinimpolo taona ny fanjanahantany tao anatin'ny dimy amy dimampolo taona ny fanjanahantany noho izany dia mora ny manodikodina ny sain'ireo tanora tsika ireo marina fa misy ny mianatra misy ny tanora mahay manao kopikole ny fiainana any ampitandranomasina tahaka ny any eropa io fanaovana kopikole io zay efa lazaiko taminareo tanora lazaiko taminareo olom-pirenena rehetrarehetra fa mila mahay manao kajy rehefa manao kopikole zay lay teneniko hoe izahay azahoana tombontsoa ihany anaovana kopikole za zao any dia anisan'ny tompon-daka tamin'ny fanaovana kopikole tena anisan'ny andrarezina amin'izany kopikole zany raha ny tena anay ary na maro aza mpanintsika enjehana ny vadinay enjehana ny zanakay fa ozy a hoe aa tsy maintsy manao kopikole zahay dia ozy a hoe aa raha tsy mino anareo a dia andeha ho jerentsika ny sary voalohany nataonay kopikole sy ny faran'izay voatselako zahay dia tena anisany mahay manao kopikole ny tenanay mahay makatahaka tamin'ny kabary voalohany nataonay dia efa nanao an'izany izahay tamin'ny zavatra nitranga tamin'ny farany teo dia efa nanao an'izany izahay jereo any ny sary ho hitanareo pirofo ary tena hiaina anareo fa mahaiza mifidy ny atao kopikole a fa rehefa tsy mahay mifidinareo dia io lay lazaiko hoe aan tompona ndraikitra amin'izay zavatra kozino ny tsirairay satria ary ve amoaka inisiativa emergence amin'ny filoharajoel dia tsy nahita afa-tsy kopikole andriamatoa rajonary mampianina ny mahavariana sy mahatsikaiky tena tao kopikole hatramin'ny fomba afakan'ny filoharajoelina sary fa dia io koa ny sarony andriamatoa rajonary mampianina ny ezaka nakatahaka tsy vao izao ity filohan-kehitriny ity nanao izao kopikole izao fa tsarontsika ny fahafambarakantsika malagasy
Rany kabary voalohany tamin'ny fotoam-pianina any izy ny 25 janoary 2024 sy 2025 fa ny kabaran'ny filoha frantsay Nicolas Sarkozy nataony dika mitovina copy-coller tamin'izay fotoana izay. Dans ce moment que chacun devine si important pour la France. Dans ce moment si important pour Madagascar. Si important pour l'avenir de chacune de vos familles. Si important pour l'avenir de vos familles. Si important pour moi. Si important pour moi. Plus que n'importe quel autre sentiment. Ce qui m'étreint surtout, c'est une émotion profonde. Le sentiment qui m'envahit est une émotion profonde. Cette émotion, je vous demande de la recevoir. De la recevoir simplement. Je vous demande de la recevoir simplement. Comme un témoignage de ma sincérité. Comme un témoignage de ma sincérité. Comme un témoignage de ma vérité. De ma vérité. Je voudrais demander à ma famille de m'aider. Je sais ce qu'elle a eu à souffrir, mais je veux qu'elle comprenne que ce n'est pas de moi aujourd'hui qu'il s'agit, mais de la France. Mais aujourd'hui, je vais vous demander à vous, ma famille politique et mes amis, de m'aider une fois encore pour favoriser le grand dessein d'unité nationale qui est le mien. Je veux que vous compreniez que ce n'est pas de nous qu'il s'agit, mais de Madagascar. Je veux demander à mes amis. Je demande donc à mes amis. De me laisser libre. De me laisser libre. Libre d'aller vers les autres. Libre d'aller vers les autres. Vers celui qui n'a jamais été mon ami. Libre d'aller vers celui qui n'a jamais été mon ami. Qui n'a jamais appartenu à notre camp. Qui n'a jamais appartenu à notre camp. À notre famille politique. Ou à notre famille politique. Qui parfois même nous a combattus. Et parfois même qui nous a combattus. Parce que lorsqu'il s'agit de la France. Car lorsqu'il s'agit de Madagascar. Il n'y a plus de camp. Il n'y a plus de camp. Vive la République, vive Madagascar. Vive la République et vive la France. Ankoatr'izay, ratsaroany rehetra fa ny filohan'ny Rajoelina ny filoham-pirenena nihoana voalohany tamin'ny paparay masina François tamin'ny Vatican ary nisy ny fiarahany rotota naka sary fahatsiarovana. Tsy nahazo aina ny filoha malagasy ankehitriny raha tsy navita copy-collé an'izay ihany koa dia nanao izay fomba rehetra nazahoana naka sary tamin'ny papa François. Tsy nianona teo fa tsarony tampitampoka fa ay moa andriamatoravalimanana fonony tondra dia nahazo maripakasitrahana honoris causa nomeny ny oniversité abilaine kristianna any texas tamin'ny volana mey 2020 koa dia nihevitra ny filoha ankehitriny fa teny ho latsa-danja tanteraka raha tsy mahazo izany ihany koa ny tenany ary dia nasainy ny kofokofoka mafy minisitra ny fampianarana ambony ka dia tany amin'ny université populaire de milan any italia ny nahitany hirika nazahoany maripakasitrahana honoris causa tamin'ny 7 oktobra 2020 teo koa satria efa politika amin'ny copy-collé ihany izy ity dia tsy mahagaga raha tsy manaiky gisitry indray ka dia ity mangalatahaka amin'ny filohan'ny Rajoelina ity rahapitso. Tsingeritaona fahaefatra ny copy-collé nangalana tahaka amin'ny filoha frantsay Sarkozy rahateo moa rahapitso. Ny zavatra mazava amin'ny malagasy rehetra ary dia tsotra. Rehefa nitsipa-dolaka ny tana ka nanilika ireo tena manana vinam-piarahamonina sy tetikasa fanariana-pirenena izay nampiakatra azy teo amin'ny fitondrany ity filoha ankehitriny ity dia tsy mahagaga raha tsy nanan-kevitra na inona na inona ampandrosoana ny firenena fa nentinanjamba amin'ny vahoaka malagasy ary copy-collé sisa ny hoan'ny vahaolana hitany dia izao vahoaka malagasy mivarina ankady anatin'ny fahatranon'ny lalina izao. Hitanareo tamin'ireny sary ireny a fa tsy maintsy nalefantsika ireny a entina ilazana fa mahay an'izany atao hoe copy-collé zany a ny tenanay. Tanora maro sesehina amporisihako ihany koa androany satria dia tanora manatalenta zahay tanora zokony aza mavita ny kabary fakantahaka ny aninga Nicolas Sarkozy zay lehilahy sarotra kozina indrindra raha samy filoham-pirenena frantsay nitondra teo nefa dia vitanay ny nakatahaka ny zavatra nataony maika fa ianareo tanora tanora manatalenta amin'ny alalan'ny dia tanora manatalenta amin'ny alalan'ny hira amin'ny alalan'ny fangatahana iany amoron-dalana sy ny sisa maro tsy voatanisa manaova copy-collé
Famaja makatak. Am joué dans le match de jeudi. Michel Blaja fa. Mais mano copicolé le pasteura ra. Mano autour tenait ne pengona na chatide. Et famis pasteura mais mefchef tata kanai. Maintenant nous ferons chourir jangamban. Faouji jawe. Mano va copicolé. Ah ah. Tsumanin jan. J'ai non tarkian jan. Il est là pif d'yanana, mopsha vour vour jo. Tejam la jam naru. Fana laik taka tani en firene de beyu. Tani juste tini siulan. Chate de tiena, tomb tsum vokan de diavan. Faye tomb tsike de, tomb tsuak jasham rere fa kum pietra ketom ti fif d'yanan ti. Efana pietra kan kats kats politika maru shakarajan. Te ouja we. Ah, tsumai tsutaterak tsikia. Nitona terpulom bruariva fanam janna martetu. Janne didnai, janne andraiktai. Mamarana ni resadresak tsikia androany. Kutia mametraka ni veloma sy ny mandrapitafa ho an'ny tanora rehetra ho amin'ny manaraka indray. Ni resaka lalana dia tsy maintsy resahantsika amin'ny fotoana maro. Sody nareo tany amin'ny bilbe manantena hoe tena ho atao tokoa ilay lalana. Ozy izy aho hoe tsy maintsy mbola anaovana fampielezan-kevitra, tsy maintsy mbola hitadiavana ny ONG afaka manohana ny asa izay atao. Lalam-pirenena fahatelo amby telopolo izay any Antsaratanàna dia tena tsy misy fanamboarana ary mampikaikaika ny olona ny asan-dalana. Tahaka ny lalam-pirenena fahefatra amby efapolo ihany koa. Tsy misy ho any vahaolana. Raha mitady vahaolana ty amiko nareo dia ohatra izy aho hoe fampanantenana ho any misy. Raha soa antsika rehetra amin'izay zavatra rehetra tanterahantsika dia velomisika ao anatin'ny fotoanantsika ho amin'ny manaraka indray a. Misaotra antsika rehetra izay nanaraka nidinidinika hatramin'ny farany.